Eo amin'ny lalao ho an'ny olona manana fahasembanana kosa indray dia manana solitena efatra amin'ny lalao mondial isika izay atao any Abu Dhabi Dubai ny 7-20 ka hatramin'ny 1 marsa ho avy izao. Ampahafantarina tamin'ity herinandro ity ny délégation malagasy izay tarihan'ny filohan'ny fédération monja dinar. Manana ny anjara manokana amin'ny lalao natokana ho an'ny olona manana fahasembanana ara-batana sy ara-tsaina ny eto Madagasikara. Fantatra fa anana solitena miisa 4 i Madagasikara amin'ny lalao raisam-pirenena natokana ho an'ny olona manana fahasembanana ara-tsaina na ny Jeux mondiaux spécial olympique. Fifaninanana izay taon'ny 14 ka hatramin'ny 20 martsa ho avy izao any Abu Dhabi Dubai. Karazana lalao ara-panatanjahantena misy 420 no atao amin'io ary firenena 770 ny fanindrana amin'ny fiadinan'ny tompon-daka eran-tany io. Araky ny filazan'ny monja dinar, filompon-tantanan'ny Madagasikara Paralympique dia niazakazaka 200 metatra no andraisan'ny ekipa malagasy anjara, izay ahitana ny Eric Jean Rakotomanana sy Grazela Todsoa eo amin'ny azakazaka 100 metatra. Isantatra fanomezan-tsoa Rakotoniaina sy Raely Mamalokely no eo amin'ny 200 metatra. Androany 10 marsa moa nanainga izy 4 menada ireto, izay arahana olona misy 5, ahitana ny mpanazatra misy 2, ny mpitsabo iray miaraka amin'ny talehy nasionaly ny Fédération Malagasy ny Sport Paralympique sy ny filoha monja dinar. Mbola isy raha teo ny fivoriana ho fikarakarahana ireo atleta mialohan'ny hiaingana eto Madagasikara tamin'ny herinandro iny. Alatsinainy lasa teo koa mantsy dia nisy ny fiaingana nataon'ny Andriamavonjy Denis talehy nasionaly ny Madagasikara Paralympic Committee. Nandritra ny fivoriana izay nitanterahana tetsy Ambohijatovo ny talata maraina teo nilazain'ny filoha monja dinar ny makasika ireo laminasa sy ny zavatra mbola miandry azy ireo. Anisan'izany ny lalao izay andraisantsika anjara any Maroka ny 20 ka hatramin'ny 24 ny volana aprily ho avy izao. Faravavy Aurélie izay manana fahasembanana ara-pahitana sy Herinandasana Ravelino izay manana fahasembanana amin'ny tanana hitondra ny anaran'i Madagasikara mandritra an'izany hetsika tao any Maroka izany. Fakasitrahana trano no nasetry ny tiflo ity ho an'ireo rehetra miara-miasa aminy amin'ny fikarakarana sy ny fanohanana ny ekipa. Nangataka ihany koa ny tenany ny anasiana sampandra manokana miaha ny olona manana fahasembanana eo anivon'ny Ministeran'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena. Mila fijerena toy ny fanatanjahantena rehetra hafa ny an'ireo manana fahasembanana fa tsy atao ambany zavatra tsony ho hiatrany ny tenany. Anisan'ny mamolavola ny fomba fisainana sy fanaovana fanatanjahantena ka izay indrindra no tokony hanomezana lanja sy jerena akaiky mahakasika ny fanatanjahantena ho an'ny fahasembanana, indrindra ho an'ireto mpanao fanatanjahantena izay miezaka hitovy amin'ireo olona salama ireto. Dia iny fanadidiny ihany koa tompo lasy tompoko vavy no ametrahako ny veloma mandram-piona ho amin'ny heriny ny toy izao indray.